Fandehan'ity tantara ity, tena akaikikaikin'ny Soavinandriana teny zay no nanao accident, de tany moa zany ny hopitaly akaiky indrindra, de niakatra tany zay, de fa sendra mba le mpitsabo tsara tarehy zay tamin'iny, mba tsara vitana, de ny ampitson'iny sy ny afaka ampitson'iny ohatran'ny mbola miverina tany ihany hoe mety ohatran'ny mbola marary kely indray, mbola marary kely fa ohatran'ny mbola mba tsaboina kely. Misy infirmiera anankiray zay ao amin'ny Sirare Aerobic e. Zay tena tata re, tena tsara fanahy, tsara bika e, ie. Sendra narary indray andro zay, sendra izy no nitsabo ahy, dia vetivety teo izahay dia nanjary nifandray. Nanomboka teo dia makeny foana, mandanindany lera, makeny amin'ny hopitaly militera hijery ny infirmiera. Dia mody marary aho mamorona fika ho eny amin'ny Girard Aerobic, mandeha hanafika an'ilay infirmiera tsara bika. Infirmiera ô, zarako aza ho tojon'aretinao aho, dia mahita an'ilay endrikao izay madio tsisy pentinao aho. Infirmiera ô, dia hitoetra tsy hiala akaikikaikinao lalandava ho ahy. Satriko foana aho mararary, mijalijaly dia miditra hopitaly, dia eo akaikinao eo ho ahy, eo aho tsy maintsy falifaly. Satriko foana aho malasonaso, miditra hopitaly voan'ny tazo, amin'izay ny adidinao vita, fatin'aretina tsy azo. Amin'izay ny adidinao vita, fatin'aretina tsy azo. Non, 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 le fatin'aretina tsy azo. Eia, eia.